Tsy niova tamin'ny fodikevitra nijoroany ny hevondrona afrikana raha nanamafy ny fodian'ny filoha teo aloha. Andriamatoa Marc Ravalomanana raha ny tatitra izay nataon'ny filan-kevitry ny filaminana sy ny fandriampahalemana eo anivon'ny vondrona afrikana. Io ny voalazan'i maître Hanitra Razafimanantsoa eo anivon'izany ankolafy Ravalomanana izany. Nilaza ny heviny mikasika ny tatitra izay navoakan'ny CPS ny vondrona afrikana ny maître Hanitra Razafimanantsoa avy eo amin'ny ankolafy Ravalomanana. Fahitan'ny voasa Ravalomanana ireny moa izany dia tafiditra tao anatin'ilay fieritreritra ihany hoe ny Union Africaine dia tsy niova tamin'ny lalana ny zorany izany mikasika ny famahana krizy eto Madagasikara ary nanaraka ny fanapa-kevitry ny SADC. Dia ireny hitantsika ireny hoe mbola manamafy izy ny fodian'ny prezidan'ny exilé politika anisan'izany président Marc Ravalomanana fa nanamafy ihany koa izy a ny isin'ilay apaisement politika izany dia anisan'izany izany a ny hoe application ny teny izany hoe misy tsy voatanteraka na hoe amin'ny ampahany fotsiny feu de route fa tokony hotanterahana fa zavatra maromaro ihany koa no voalazany tao anatiny a dia nanao constat mikasika ny fa ny fizotran'ny fikarakarana ny fifidianana dia nanaova ny fanamarihana maromaro mihitsy an'ilay izy ohatrany hoe izany ohatrany tsy vonona ny anion de rosany zany fifidianana zany Madagasikara na amin'ny lafiny ara-bola na amin'ny lafiny ara-teknika zany zay anisan'izany le hoe recensement tsy mbola vita amin'izao fotoana zao ary misy fahatarany dia eo ihany koa zany a ny mikasika ny resaka vola ao anatin'izay ko ny isa ny ina moa izy teo ny fanapa-kevitra hoe tokony ivory aingana ny jiky Madagasikara sy ny CPS mba aka mesure approprié mikasika ny fanatanterahana ny feu de route sy ny zavatra tsy mitanterana ato anatin'ny feu de route io ka ho anay mouvance Ravalomanana moa zany dia efa fantatra efa zay no andrasana ay zany ary hitantsika ihany koa fa misy ny andrandramafy le hoe analana ny sanction dia tsy tafiditra tao anatiny satria fantatra fa mbola tsy tokony hiditra amin'izany a noho ny tsy fahatanterahana ny zavatra ny fananatosony zany. Tsikaritra hoy ity farany fa tsy lavorary ny fanatanterahana ny fifidianana. Ny tetiandro izay efa noraisina nefa dia tsy tokony ahemitra intsony satria ny fanemorana ny fifidianana dia midika ho fanitarana indray ny tetezamita. Raha nanontaniana mikasika ny olona izay atolotry ny ankolafy Ravalomanana ny maître Leo Hanitra Razafimanantsoa dia nilaza fa ny filoha Ravalomanana no anambara izay olona alatsaky ny ankolafy rehefa tonga eto toerana. Mikasika ny hoe iza ny olona atolotry ny mouvance Ravalomanana efa nitenenay ombienyombieny a raha ny olona manana olona marobe ny mouvance Ravalomanana ary président Ravalomanana efa mahafantatra zay olona ho atolotiny ihany koa fa ho an'ny mouvance Ravalomanana ny fatoka fa président Marc Ravalomanana eto déterminant ahafahany fandresy lahatra amin'ny olona zay ho alasany sy ny olona mpomba anazy ihany koa zay hifidy ihany koa ary indrindrandrindra zany a ahafahany manotrona zay ho kandidany ry amin'izay fifidianana ao atao rehetra eo zay no mazava-dehibe a ka ho anay zany dia hoe zay no miteraka n'ilay apaisement politika ho an'ny mouvance Ravalomanana. Nanamafy ity farany fa ny ankolafy Ravalomanana dia manameloka ny fanambarany izay nataon'ny masivon'ny Frantsa vaovao miasa simonina eto amintsika izay nilaza fa tsy tokony hiverina eto tanindrazana raha tsy aorian'ny fifidianana Andriamatoa Marc Ravalomanana. Mikasika ny delegasion'ny SADC izay tonga eto amintsika indray dia nambarany maître Hanitra Razafimanantsoa fa tokony eo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny mpanaosiny ny sorodalana ny delegasiona izay tarian'Andriamatoa Leonardo Simao ary verina fa tsy hivoana amin'izay ny fanapaha-kevitra izay hivoaka.